Mbola faly miarahaba anao any an-tokantrano indray manaraka ny météo ny sary azo tamin'ny zanabolana androany. Mahazo vahana hatrany aloha izany ny tsiokana avaratra aza ho an'ny ilany atsinanan'ny Nosy. Ao anatin'ny 3 andro dia mbola mitohy hatrany izay indrindra ny maraina moa izany fa ny atoandro kosa indray dia manomboka miverina mahazo vahana kely indray ny orana tandrifindrahona ho an'ny afovoan-tany sy ny tapany atsimon'ny Nosy manomboka ny alahady noho ny fanatonan'ny rindrin-drahona hitantsika ato atsimon'ny lakandranon'i Mozambika ato. Mitohy hatrany koa ny tsy fahamarinan-toerana misy amin'ny atmosfera any amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy iny ato anatin'ny 3 andro ho avy. Ny maripana tsy dia misy fiovana firy raha ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanana raha ny 3 andro ho avy fa ny maripana ambony indrindra no mety hisy fiakarana kely ho an'ny ilany atsinanan'ny Nosy iny hatrany. Ny toetr'androntsika vao vinavina ary ho an'ny rahampitso vao maraina dia misy ny orana ho an'ny faritry Sava sy ny faritry ny Analanjirofo, mandrahona mety arahina orana miatoato ihany koa ny faritry ny Atsinanana, faritry ny Vatovavy Fitovinany ary ny any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana, mandrahona arahina erika moa izany ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, maina kosa ny andro amin'ny ankapobeny ho an'ny faritra sisa. Raha ny ampitso tolakandro dia mbola mitohy hatrany ny orana ho an'ny faritry Sava sy Analanjirofo. Misy ihany koa ny tandrivindrahona ho an'ny Vatovavy Fitovinany sy ny faritra Atsinanana, torak'izay ihany koa ny atitan'ny faritra Atsimo Andrefana. Mandrahona ny andro ho an'ny faritry ny Melaky sy ny ilany andrefan'i Bongolava ary ny tapany avaratry ny faritry ny Menabe izay mety misy ihany koa ny tandrivindrahona ao anatin'izay miitatra izay any amin'ny faritry ny Vakinakaratra moa izany. Mety mbola manerika ihany koa ny faritra Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanany tany ny tapak'andro hariva ho an'ny rahampitso izay. Ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso dia 12 ka hatramin'ny 16 ny ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, ny morontsiraka atsinanana kosa indray 22 ka hatramin'ny 23 degré celsius, misy hatrany amin'ny 26 degré celsius ny maripana ambany indrindra ho an'ny Analalava ho an'ny rahampitso izay hatrany. Ny maripana ambony indrindra ho an'ny rahampitso dia mbola somary ambany hatrany aloha izany ho an'ny afovoan-tany satria dia 23 ka hatramin'ny 24. Ny morontsiraka atsinanana ihany koa torak'izay, 26 degre no voavinavina any amin'ny faritry ny atsinanana sy ny any amin'ny faritry ny Vatovavy Fitovinany. Ny ambiny tsy dia misy fiovana firy amin'ny ankapobeny. Ny toetr'androntsika ho an'ny andron'ny alahady dia Mitohy hatrany ny orana ho an'ny faritry ny Sava sy Analanjirofo, indrindra ny tapak'andro hariva. Misy ny tandrifindrahona ho an'ny tapak'andro hariva ihany ho an'ny faritry Bongolava, ny faritry Itasy, Vakinakaratra ary ny faritra Amoron'i-Mania sy ny any amin'ny faritry ny Haute Matsiatra iny. Misy ihany koa ny tandrifindrahona ho an'ny tapany atsimon'ny Nosy iray manontolo iny izany amin'izay andron'ny alahady izay. Mitohy hatrany ihany koa ny orana any amin'ny tapany avaratra andrefana, izany hoe ny faritry ny Sofia sy ny faritry ny Diana ho an'ny andron'ny alahady izay hatrany. Ny ambiny maina tanteraka. Ny maripana vao vinavina amin'izay alahady izay dia misy fiakarana kely ny maripana ambany indrindra ny any Vakinankaratra any, ny ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany hatrany dia misy fiakarana iray degre ihany koa raha mitaha amin'ny andron'ny rahampitso izay satria dia mahatratra hatrany amin'ny 25 degre ho an'ny afovoan-tany. Ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy torak'izay ihany koa mahatratra hatrany amin'ny 28 degre ny any Toamasina, 29 ny any Taolagnaro any, ny mafana indrindra dia ny any Maevatanàna misy hatrany amin'ny 34 degré celsius ny vao vinavina amin'izay alahady izay. Raha ny andron'ny alatsinainy dia misy hatrany aloha izany ny orana amin'ny tapany avaratra atsinanan'ny Nosy sy ny aty amin'ny faritry ny Sofia ary torak'izay ihany koa ny tendrony atsimon'ny Nosy, miaina an'izay ihany koa ny any amin'ny faritra atsimo atsinanana. Misy ihany koa ny tandrivindrahona ho an'ny tapak'andro harivan'ny alatsinainy ho an'ny Afovoan-tany, voakasika ny any amin'ny faritry ny Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Haute Matsiatra, miitatra any amin'ny tapany atsinanan'ny faritry ny Ihorombe izay. Ny ambiny, maina ny andro na dia somary misy ihany ny rahona mitsitokotoko, indrindra ny any amin'ny faritry ny Alaotra Mangoro iny izany. Ny maripana vao vinavina ho an'izay alatsinainy izay dia somary tsy misy fiovana firy izany amin'ny ankapobeny. ho an'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanana fa miakatra indray izany ny maripana any amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy iny, misy hatrany amin'ny 34 degre ho an'ny Maevatanàna, ny faritr'i Boeny ary ny any Analalava any. Ny aty amin'ny faritra atsimo andrefan'ny Nosy ihany koa dia misy an'izay fiakarana izay kely ny maripana, indrindra ny any amin'ny faritry ny Menabe iny. Ny andron'ny zoma toy izao dia aroso anao indray izany ny tany fahalotoan'ny rivotra nisy teto Antananarivo. Nijanona ho ambany amin'ny ankapobeny ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra izay raha ny teto Antananarivo moa izany nandritry ny herinandro nanodidina na ambanin'ny fetran'ny OMS avokoa ny refy natao teto Antananarivo raha ny mandrafitry ny toetr'andro nefa no jerena dia vinavinaina hijanona ho ambany hatrany izay tahan'ny fahalotoan'ny rivotra izay amin'ny ankapobeny ho an'ny 3 andro manaraka. Dia izay indray ny météo-ntsika tamin'ity androany ity. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.